Miarahaba anao izahay Dadatoa Odon amin'izao fety faha-20 taona naha-pretra anao izao. Izahay solontenan'ny fianakaviana dia mirary soa anao hatrany mba ho feno fahasalamana eo am-panatanterahana ny adidy maro sy ny andraikitra iandraiketana. Dia ihany koa mahefa be mahefa be amin'ny asan'Andriamanitra. Dia misaotra sy mankasitraka hatrany amin'ny fitiavana izay atolotra ho anay. Dia mirary soa hatrany e! Mirary soa e! Miarahaba Mopera, tratry ny fety e! Dia mirary soa be dia be indrindra, samy tahin'Andriamanitra. Misaotra anao zahay Andriananahary tamin'ny nahatsatseran'ny Aumônier National FAFPD ty faha-20 taona Mompera azy. Mompera, manao salama anao zahay FAFPD Diocèse Toliara no sady mirary anao mba ho ela velona iha. Noho izao ny fahamasina ka hahavita ty asa nankin'ny fiangona aminao. Ka hoy izahay hoe, Soa zalahy Aumônier National zao, mamimamy zao, Mwah! Ny mitsingeo-tena na pretra anao zay 20 taogna lasa zay mon père dia tonga eto mijoro eto zay FAFVT ato am diocèse n'Ambanja miarahaba anao ka mangataka amin'Andriamanitra hitombo fahamasinana anao ahazo fatsimbinana ahazo fahasalamana amle adidy mavesatra zay apetraky ny fiangonana aminao ato amin'ny faritry ny Madagasikara amin'ny adidy zany amin'ny Afafy FET ka mirary soa ho anao zay mon père. Tratran'ny fotoana manaraka indray. Bonne fête mon père! Dia mirary soa indrindra mon père dia ho tahin'Andriamanitra hitombo fahamasinana hatrany. Bonne fête Père Odon! Izahay eto Universitaire de Madagascar dia faly miarahaba anao Mopera nahatratra ny faha 20 taona naha pretra. Mirary soa e! Miarahaba anao tratry ny faha-20 taonan'ny maha pretra anao dia mahereza dia mivavaha ho an'ny fianakaviana rehetra. Zahay fety avy aty amin'ny diocèse Taolagnaro faly miarahaba anao mon père tsatsin'izao fetinao zao. Mirary soa anao enga anie Andriamanitra hitantana ny dianao mba hahafahanao mikolokolo ny fete manerana an'i Madagasikara. Aftema. Faly miarahaba Mompera amin'izao faha-20 taona nanamasinana anao izao. Ary irariana ho maro hafeno izany ny tohiny eo ambany fiahian'i Jesoa. Luno ihany, arahabaina nahatratra ny fety dia mirary soa hatrany Mopera a! Am-pitiavana be. Mopera ô! 20 taona be izao sahady, miombon-kafaliana aminao izahay, mirary soa! Eh Mopera Godot Andrianarisoa a! Mitory an'i Jesoa hatreto ka hatrany Fianarantsoa. Mazava tsy nanana sarotra fohy ianao Mopera. Vorona tokana amoron'ny nosy ianao. Atodina akanga efa fohy ianao a! Natokana mba tsy hifangaro. Miarahaba e! Mirary soa amin'izao faha-20 taona nampirehetra anao izao. IKM Mopera Jules Rakotosoa ianao. Ankehitriny nefa ianao Aumônier National nandimby azy. Dia mirary ny soa sy ny tsara Mopera mitondra am-bavaka anao. Misaotra. tamin'izay rehetra efa nataonao ho anay, ny hafafefete an'i Madagasikara ary ny mbola ho ataonao ho anay any aoriana, fa fantatray fa ny fanontana an'ireo boky rehetra sy ny tahirin-kevitra rehetra, raha tsy hilaza afa-tsy ny tsangambaton'ny fahafolo taonan'ny Afafy, izay nanontana an'ireto boky ireto aho, dia lany ron-doha ianao, lany mondron-kery ianao, ka noho izany aho, hijanona ho lovan'ny taranaka fara aman-dimby rehetra ny ezaka rehetra nataonao, dia mirary fahasalamana feno ho anao, hitantana hatrany sy hanampy ny Afafft an'i Madagasikara. Mirary ny soa indrindra Mopera. Afafy EPT! Izahay EPT Mission Ambatobe dia faly miarahaba anao Mopera nahatratra ny tsingerin-taona naha-pretra anao. Soa nanasy da mamiratra e! Misaotra anao zahay Andriananahary tamin'ny nahatsatsera ny nasionaly FPD ty faha 20 taona Mompera azy. Mompera, manao salama anao zahay FPD Diosezy Toliara no sady mirary anao mba ho ela velona noho izao fahamasinana ka hahavita ty asa nankin'ny fiangonana aminao. Ka hoy izahay hoe, Soa zalahy aumônier national zao, mamimamy zao, mwah! I Père Odon, faly miarahaba anao amin'izao natratraranao ny faha-20 taona naha-pretra anao izao dia mirary soa, mirary tsara indrindra ho anao amin'ny taona ho avy manaraka. Amin-kafaliana lehibe no iarahabana anao Mompera amin'izao fatratraranao ny fetinao izao dia mirary soa dia ho ambinin'Andriamanitra amin'izay rehetra atao dia ho lava andro iainana anie ianao Mompera dia mirary soa hatrany. Coucou Mopera! Soa mon père Odon tratry ny faha 20 taona ny naha pretra dia mba ho tratry ny faha 40 taona mba ho faty ao anaty fikambanana ao. Ie dia tongava papa dia mitomboa fahamasinana hatrany dia izay neveu sy zoky lahy sy rehetra rehetra mirary soa anao hatrany mba ho lasa lavitra ao amin'ny fikambanana. Dia mirary fahasalamana, mirary fahasalamana feno. Zay! Bisous be Dadatoa Odon. Coucou mon père! Amin'izao fankalazana ny taon-jobily naha-pretra anao izao dia faly miarahaba anao izahay. Mirary soa, fahasalamana ary fahombiazana indrindra indrindra. Fidy sub Benakavy. Bisous mamy be ô! Afafy, FEP, Diosezy Antsirabe. Miarahaba anao Afafy! Izay Afafy FLT eto amin'ny diosezin'i Toamasina dia faly miarahaba anao Mompera amin'izao tsingerin-taona nahamasinana anao ho pretra izao. Ho ela velona ao am-pontsika anie i Jesoa Kristy. Amen. Afitema! Arahabaina ny Mompera tratry ny faha-20 taona naha-pretra, hoy izay rehetra eto amin'ny FMK. Miarahaba anao Mompera nahatratra ny faha-20 taona naha-pretra anao izao. Bonne fête Papy Mopera! Misaotra ny fanabeazana rehetra nomenao anay, indrindra ny namoronanao ny FET Ivato Base. Dia mahavità be amin'ny asan'ny Tompo e! Mirary soa mon père a! Amin'izao nahatratraranao ny faha-20 taona naha-pretra anao izao Père Odon dia mirary soa anao izahay ekipa nasionaly mba hanana fahasalamana mandrakariva. Ahafahanao manatanteraka ny adidy sy andraikitra maro be, indrindra ahafahanao miahy ny AFAF sy ny FET manerana ny Nosy izay nankinina taminao. Dia mirary soa ho anao ihany koa izahay havitrika foana. Dia mivavaka ho anao lalandava izahay mba hiaraka hitombo fahamasinana ao amin'i Kristy isika. De anay aby le firaritsoa teo mopera de tao aorianan'le bisous zany de dona kely, mirary soa indrindra. Eto amin'ny diosezin'i Mananjary dia faly miarahaba anao amin'ny fitsingerenan'ny taona na faharoapolo taona na na pretra na nasiana pretra anao izao mopera. Dia mivavaka anao hatrany izahay amin'ireo adidy aman'andraikitra nankinin'ny fiangonana aminao izahay aty amin'ny diosezin'i Mananjary. Afdema mopera. Anay aby zay vita zay mopera fa de mirary soa e! Bisous be e! Tohin'ireo efa voalazan'ny ekipa teo aloha dia mirary soa anao hahavita be amin'ny asa fanompoana ireo Afaftt akinina aminao Mopera. Voalohany miarahaba anao aho tratry ny faha 20 taona, faharoa 20 taona, ao tena am-perinasa mihitsy zany tena ao amin'ny tena maha olon-kendry ny olona zany 20 taona niasana. De mahaleova mahalasana Mopera. Atolotra anao aho ny tsodranon'Andriamanitra. Raiso Mopera ny tsodrano avy aminay communauté Mahavitabe ao amin'ny fikambanan'ny FET. Misaotra Mopera. Izay rehetra aty Roma za Mopera dia miarahaba anao amin'izao fahatratsaranao ny faha 20 taona maha pretra anao izao dia mirary anao zany ho tratry ny 25 taona manaraka indray ho tahin'Andriamanitra dia mirary soa amin'ny zavatra rehetra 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 dia miandry anao aty Roma zany zay e veloma. Ianao mankalaza ny faharoapolo taona naha pretra, dia hifampitantana isika hizotra mba ho tontosa soamantsara izay rehetra kasaina amin'izao ho avy rehetra izao. Dia mirary soa indrindra dia ho ela velona ao am-pontsika anie i Jesoa mandrakizay. Izahay FT Ambositra izay soloko tena eto dia mitondra ny fiarahabana anao Mopera Aumônier National ny AFAFFT amin'izao fahatsiarovana ny nirosoanao amin'ny laharan'ny pretra izao. Dia mirary soa ho anao hahavita be ao amin'ny fanitarana ny asan'ny Tompo. Misaotra Mopera, mirary soa anao. Arahabaina Mopera nahatratra ny fety, 20 taona na pretra. Mirary soa dia bonne fête! Eto amin'ny diosezin'i Mananjary dia faly miarahaba anao amin'ny fitsingerenan'ny taona na faharoapolo taona na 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 pretra na nasiana pretra anao izao mopera. Dia mivavaka anao hatrany izahay amin'ireo adidy aman'andraikitra nankinin'ny fiangonana aminao izahay aty amin'ny diosezin'i Mananjary. Afdema mopera. Dia faly miarahaba anao aho Mopera Odon Honoré a, nahatratra ny faha 20 taona naha pretra anao. Dia mirary soa anao indrindra indrindra amin'ny iraka izay eken'ny Fikambanan'i Jesoa aminao ao amin'ny Afa FFT. Coucou Mompera, faly miarahaba anao aho nahatratra izao faha 20 taona naha pretra anao izao an. Dia mirary soa be dia be. Enga anie ianao hahavita be hatrany amin'ny asa fanompoana, indrindra ny fiandrasana ireto ondrinao ato amin'ny Afafi FET ireto. Arahaba. Arahabaina Mopera dia mirary soa be da be e! Veloma ô! Dra faly miarahaba anao zahay mon père tratry zao fetinao zao zay FET diocese Tolagnaro mirary soa anao enga anie anao omen'Andriamanitra hery sy tanjaka ahafahanao mikolokolo ny FET manerana an'i Madagascar mirary soa mon père. Izay hafahafa efa teto amin'ny diosezin'Antananarivo, Mopera dia faly miarahaba anao sy mirary soa be dia be ho anao amin'izao tsingerin-taona faha-20 taona hahaporetranao izao ary mirary soa ihany koa mba ho lava andro iainana anie ianao ho ambinin'Andriamanitra hatrany amin'ity adidy makadiry izay raisinao ity. Afafy! FFT! Zay vahoaka Dioseza Antsirana, faly manolotra bisous mamy be ho anao Père Odon. Mwah! Misaotra e Papa. Misaotra mihitsy e. Misaotra e Papa. Misaotra be Papa. Père Odon Andrianarisoa, dimbin'ny Père Julien Rakotosoa. Mirary anao hahavita be tokoa eo amboan'ny FAPPT eo ambany fitantanan'i Jesoa. Mirary soa ho an'ny rehetra. Hafaliana ho anay avy ato amin'ny VPKA Mopera ny miarahaba anao amin'izao faha-20 taona nanamasinana naha-pretra anao izao. Mahavita be amin'ny asan'ny Tompo dia mirary soa indrindra. Mankasitraka o! Bonne fête Père Odon! Mirary soa be da be ô!